Toy ny amin'ny faritra maro eto Madagasikara dia miaina ao anaty fahasaranana ireo atantsaha, tahaka izany ohatra ny miatra amin'ireo mponina ao amin'ny tanàna ny Borikely. Nataon'ny kandida Marc Ravalomanana Vaindondrara ny fifampiresahana vantana tamin'ny olona tao amin'n'ity tanàna ity. Tsy nisy mihitsy ny elanelana fa dia nitaraina ny mahazo azy tamin'ny kandida Marc Ravalomanana ny olona tao amin'ny tanàna ny Borikely, na ny tanora io na ny ankizy, ary teo ihany koa ny zoky olona izay tsy nisalasala. Ah, tu m'as dit, tu m'as dit. Il y a un homme, il y a un homme, il y a un homme.